Dia izay ekipan'ny Météo Malagasy indray no mandroso an-tokantrano amin'ity alina ity manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ahitana andian-drahona lehibe aty amin'ny fari-dranomasina atsimo atsinanan'i Madagasikara aty izay manalefaka ny ala izay manerana ny nosintsika. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 13 ny volana aogositra 2016. Hanorana malefaka ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ho lalovan-drahona kosa ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia ahitana orana tandrifin-drahona malefaka indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ho lalovan-drahona kosa any Antalaha, Analanjirofo sy Atsinanana ary ho tsara ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa ary tsy dia misy fihetsehany amin'izay ny toetr'andro ato anatin'ny 3 andro avy. Mikasika ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso maraina indray dia hisy fiakarany aty amin'ny faritry ny atitany vokatry ny fisian'ilay andian-drahona any amin'ny faritra atsimo atsinanan'i Madagasikara. Manodidina ny 8 hatramin'ny 13 degre celsius izany. Ny amin'ny faritry ny morontsiraka kosa manodidina ny 14 hatramin'ny 22 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia ny any amin'ny faritra Vakinankaratra any no misy fidinany kely. Miakatra kely kosa ny amin'ny faritra afovoany andrefana sy avaratra andrefana. Manodidina ny 22 sy 33 degre izany manerana an'i Madagasikara. Raha hivoaka ivelan'ny Nosy indray ianao dia tsy ho adinoinay hatrany an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Milan sy Johannesburg any. Ho tsara ny andro any Paris sy Nairobi. Ny faritr'i Bangkok no ahitana orana tandrifin-drahona malefaka. Saika ho tsara avokoa ny andro amin'ny rahampitso any Seychelles sy Comores, tahaka izay ihany koa any La Réunion sy Maurice. Dia izay izay indray ny météo antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.